Atolotry ny XL Radio sy ny Paradise Group ho anao. Tantara indray mihaino mitondra lohateny hoe. Horohoro tao Analindava. Tantara nosoratan'i. Zo Elysée. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Avotry ny aina nomena. Rova sy lova! Rova sy lova! Ahoana izay ry Neny a? Avia aty aminay ny loha nareo e! Ho avy izahay e! Ndry! Ary aiza Rova no tsy nankaty e? Eh eh! Mbola variana ao amin'ny Facebook-ny ao ry Neny a! Antsoy aty aloha izy e! Ol ty Rova a! Avila aty hoe lahy hozy Neny a! Fa misy inona e? Nareo koa manjebarebotsy. Ny akama mbola en ligne daholo. Io indray ialahy ry Rova a! Efa io Facebook io ihany no mahatonga olana ato an-trano ato. Fa inona koa nefa ny idiran'ny olana amin'ny Facebook e? Aa! Ajanony any izany resakareo mirahalahy izany! Fa izao no niantsoako anareo e! Ho eto ny teninao ry Neny a! Aa! Efa lehibe izao nareo mirahalahy a! Efa 22 taona izao nareo. Ireo lovantsika any ambanivohitra anefa mbola tsy fantatrareo tsara. Ka izao a! Tokony mandeha any nareo mijery sy mamantatra an'izany. Aa! Fa hono hoa ry Neny? Betsaka ve ireo anjara lovantsika any e? Ie! Maro be ireo lova navelan'i dadabenareo ka! Dia ahoana ny fomba ahafantaranay an'izany e? Neny nefa miasa foana sa hiaraka aminay any? Toko mbola tadidinareo moa ny lalana mankany e? Za aloha humm ohatran'ny tsy dia mahatadidy loatra a! Iny koa ve lesy dia tsy ho tadidy e! 12 taona anie tsika no tamin'ny farany iny e! Ka zany aza efa hoe 12 taonako! Efa folo taona lasa anie lty zany e! Tena tadidinao tsara zany ny lalana Rova a! Aleo fa handamina fotoana mba amin'izay dia mba avy dia mandeha mankany nareo mirahalahy e! Ie, aza manahy neny fa tadidiko iny e! Za anie tsy very tady paotsa ohatran'ny Rova e! Elah dia anakihana ahy foana. Tss, nareo reto koa re dia mbola fa olon-dehibe reo dia mbola be fiadiana foana e! Rehefa tsy mifankahita nefa dia mifampitady ihany. Fa hono hoa ry Neny a! Oviana ihany izany izahay ilay handeha e? Efa nandinika an'izany tokoa anaka. Mety ngamba raha ohatra hoe amin'ny faha 28 ny vola nareo no mandeha e! Kanjo any anie Neny vao deux e! Mbola afaka tapa-bolana mahery ngamba izany eo? Ka amin'izay anie anaka vao mandray vola e! Ilay vola roa tapitrisa vidin-tany ihany koa ampitondraina anareo amin'io a, dia omena an'i Dadamora, azo? Humm, fa angaha anie mbola ananan'i Dadamora vola be toy izany tsika? Ilay tany efa novidiana roa taona lasa ve? Eny anaka, amin'ity taona ity anie ny fotoana amin'ilay vola ambiny e! Dia tsy atahorana ve ry Neny hitondranay an'izany vola be izany a? Tssy! Aza dia saro-tahotra lesy e! Miala eto amin'ny ville ihany io no manahirana ka! Fa vao milaza teo tsika dia efa milamina io. Ie! Miala eto an-drenivohitra nareo mila mailo tsara fa ny any an-dalana any ambanivohitra indray tsisy atahorana e! Milamina any! Zany mihitsy e! Fa zaho hoa mieritreritra Neny hoe mety ve raha mba ho entiko any Diary? Eny e, dia lova koa afaka mitondra an'i Hortense. Fa inona no antony hitondranareo azy any? Ka mba tsara anie ilay hitany ny any ambanivohitra e! Sa ahoana lesy Lova? Marina ihany izany a! Nefa ve lesy mety ho avelan'ny ray aman-dreniny izy? Avelany lesy e! Raha diary aloha metimety fa Hortense no tsy haiko na misy olana. Zao e! Ereo tsara any amin'ny ray aman-dreniny aloha zareo dia izao no nafatrafarako anareo a! Mila matotra tsara amin'izany nareo ry lahy sao ka hanala baraka anay ray aman-dreny any. Eny re ry Neny a! Raha ny amin'ny fankatiavana i Hortense indray aza manana iny fa mafy orina tsara. Tahaka izany koa nenay ry Neny a! Aza Matoky matahotra ry anareo Neny. aho. Humm. ahoana akia Diary? Dia ahoana lesy a? Nanao ahoana namela an'i Njy handeha any ve dada sy neny? Neny tsy dia sarotiny fa dada no ohatry ny hafahafa a! Mety tsy hamela anah handeha mihitsy izy raha izao fihetsiny izao. Izany ve akia? Dia ahoana izany? Aza matahotra ialahy fa tsy maintsy mandeha za e! Za koa leon'ny rivotra eto an-drenivohitra e! Ka rehefa tsy avelany ve njy dia handeha e? Ka na mamela izy na tsia dia tsy maintsy mandeha any fantatro e! Sao dia mba tsy mety izany Diary a! Ary sao dia ialahy mihitsy ary no tsy mazoto ny handehanako any e! Aa kosa e! Alamino ary ny fotoananao fa amin'ny herinandro tsika mandeha. Ok ary e! Dia handeha ho aiza moa izany tsika izao? Ndao aloha hisotro jus kely ato dia avy eo njy ateriko e! Ok, ndao ary e! Dia ahoana le ty? Ahoana lesy? Hiaraka amintsika any ve ny hono ny ankizy lahy sa. Sy tena mbola mila makany lesy hono mira amin'ny ray aman-dreniny a! Hay kosa! Alamino tsara dia mandeha tsika efatsy e! Ok lesy a! Fa hono an! Angaha mbola tsy tonga Neny? Mbola tsy tonga izy ka! Fa inona ny ilàna azy? Ka mba saika hitady vola aminy lesy aho. Misy vola ilain'i Hortense maika be izay mantsy. Ilainy amin'ny tanan'ny bokiny hono e! Zao ry zandry e! Ialahy aloha tokony mbola tsy dia mandany vola be amin'iny sipa iny. Mbola tsy tena vady an'lah ange aloha ity iny e! Marina lesy fa mbola tsy tena vadiko izy a! Nefa tiako ary tsapako koa fa tena tia ahy. Zany lesy no anampiako azy a! Raha za njay aloha tsy mba hanao toa an'lah e! Raha revy miaraka amiko dia ataoko afa-po mihitsy fa raha hoe hiadika an'izao retraretra izao, tsy manao an'izany aho ka! Tena betsaka mihitsy lesy ny tsy itovizantsika sy elah a! Indrindra amin'ny toe-tsaina. Mifanohitra foana isika rehefa dia kambana zao. Isika lesy ny endrika fotsiny no maha kambana antsika e! Ny ankoatr'izay samy manana ny azy. Fa inona lesy no mety anton'izany a? Izay lesy no nanaovan'Andriamanitra. Fa ilaozako aloha ialahy e! Mbola misy fotoanako amin-dry zalahy mpandeha akama koa manko izao. Ok lesy a! Fa aza miandry hariva any ialahy a! Mitaintaina eo indray neny. Efa nanaiky akia dada sy neny Hortense a! Dia efa miomàna izany fa dia hanainga tsika raha afaka ampitso a! Fa hono hoa e! Ahoana? Mety hafiriana izany tsika no any? Ny fianarako mantsy tsy azo tapahana ela be ko! Aa, tapa-bolana ihany isika no any raha ela indrindra ka! Tandremo hoa rehefa tonga any dia hoe hijanona ela be ohatran'ilay tany Tamatave indray a! Humm, ndry koa! Tapa-bolana ihany hoa tsika no any. Samy hafa akia ny any sy ny any Tamatave a! Fa aiza tokoa moa ilay toerana e? Mbola tsy fantatro mazava anie e! Any amin'ny faritra atsinanana iny akia, any amin'izay Atsabe izay. Mbola mandeha tongotra mety adiny folo eo ho eo angamba miala amin'ny lalam-pirenena no misy an'io tanàna io. Izany ve tsy tena henjana be? Ka tsy handeha amin'ny andro alina izany? Eny e, miala vao maraina be aty tsika. Dia mety tonga amin'ny fito ora eny amin'ny hijanonan'ny fiara. Dia amin'ny dimy ora mahery any na ohatrohatr'izany tonga any amin'ilay Atsabe e. Soa ihany aloha fa efa zatra mandeha tongotra izaho e! I Diary iny ve hahavita an'izany dia tongotra ela be izany? Aza manao an'izany ianao a! Sipa mikotrana be anie iny e! Fa aleo amin'izay akia izaho aloha handeha, maka aina tsara dia rahampitso hariva alaiko eo e! Izay ary e! Handany manentana ho entiko any izany izaho androany hariva dia Mbola handalo any am-pianarana mantsy za rahampitso maraina. Zay ary e, fa aza dia manao entana be loatra a! Lavitra mantsy ny lalana. Zay fa rahampitso zany ki malala a! Veloma. Ie ok ary e, bye bye ela a! Hono hoay e! Efa nahavita an'ilay famandrihana fiara ve nareo mirahalahy? Hery neny a! Vao avy nanao réservation mihitsy izahay mirahalahy io ka! Ary avy eo izahay tonga dia haka an'izy mirahavavy. Ay! Fa aleo avy dia alamintsika aloha ireto vola ireto izay nareo roalahy vao maka azy mirahavavy e! Fa angaha ry neny tsy mety raha rahariva mandamina an'ireo tsika a! Aleo alamina zao ireto ka! Mila matory aloha mantsy isika sao dia ho taraiky fiaingàna eo nareo. Anisa sanazava an'ireo vola ireto aminareo fotsiny anie izahay e! Ary andao ary tonga dia atomboka fa maika haka azy mirahavavy e. Zao an! Reto mba marino kely ry Rova a! Reto le vidin'le tany omena an'i Dadamora. Dia 2 tapitrisa ariary reto. Marina tsara ny isany an! Humm, marina ka. Dia reto indray an, omena an'i Dadabe sy Nenibe. 900 ariary reto. Ampirimo tsara an! Humm, azo ka. Dia tsy indray an, omena an'i Ndrina ilay mpikarakara ny fambolentsika sy ny fiompiana any. Dia mazava aminareo ry lahy tsara ve ny fiavahan'ireo vola ireo aloha e? Mazava Neny a. Azonay tsara izany ry Neny a. Aleo lesy avy dia atao anaty cartable ireo dia andao handeha. Sa ahoana? Rahampitso mitondra azy ialahy. Tsy maninona ka. Mety izay. Haiko anefa matahatsa an'izay ialahy hitondra an'ity e. Ka vola be ireo kosa ve lesy a? Tsisy atahorana izany lesy io fa calme fotsiny e. Fa na izany aza mba mailomailo ihany Tsy fantatra mantsy izay mety ho tampoka sy tsy ampoizina an! Marina mihitsy izany tenin'i Neny izany. Dia ampirimo amin'izay ary io dia mandehana alaivo amin'izay izy mirahavavy e! Eny ary ny Neny a! Zay zany rankizy fa dia tongava soa a! Tandremo fa nary rehefa mandeha tongotra a! Misaotra ry Neny a! Ny anah ry Neny ariako any Analindava dia ario a! Aza dia miteniteny foana ry Rova a! Neny koa dia ampiresahany io eo Izy aza no very amiko. Mandehana ary fa efa hiainga izao ny fiara handeha hitondra anareo e! Veloma rankizy a! Mahaiza mifandray tsara amin'ny fianakaviana any a! Eny ary Neny a! Tongava soa e! Eh! Tena efa lehibe tokoa ireto izy mirahalahy. Efa hanan-tokantrano atsy ho atsy. Dia hanginy irery ato an-trano ato indray izany loha mandra-piverina e! Ilay kambana keliko e! Eh! Raha mbola mba teo mantsy ny rainy, tena feno ny banga teo amin'ny fiainan'izy mirahalahy. Tsy mba nahita an'izany rano izany akory izy hatrizay niainany. Oay! Za koa ity dia tena variana be teto! Aleo andeha hody any an-trano any amin'izay e! Amin'ny firy moa izao? Oay! Tena efa amin'ny iray maraina! Ary mety ho amin'ny valo any izany ireny ankizy ireny fa mety ho tonga any Beampanga! Ary hanomboka handeha tongotra ihany koa avy eo! Amin'ny firy lesy izao Ralova? Teny efa amin'ny efatra ora maraina. Afaka adiny efatra izany tsika dia tonga any Beampanga. Fa tena ohatran'ny mbola misy ala mikitroka be aty a! Jereo fa tena maizina be mihitsy ny sisin-dalana. Aty aloha dia tena mbola ala mikitroka mihitsy e! Manomboka any Beampanga ary vao tena mikitroka e! Dia tsy misy biby ve? Amin'ny atoandro aloha tsy atahorana e, fa amin'ny alina no tsy fantatra. Ary maninona ary azany e? Ohatra matahotra izany aho sady ohatra mahita zavatra hafahafa mampatahotra eo alohan'ny fiara foana. Ary io aho toa tsy miteny mihitsy Hortense a! Fa maninona e? Eny tokoa! Fa maninona Hortense e? Ohatra matahotra aho ry reto a! Mampatahotra be daholo izay jereko na dia maizina aza ny andro. Fa inona no atahoran-dry e? Tsika anie ato anaty fiara e! Ka ohatran'ny maheno feo mampatahotra foana aho rehefa miondrika ato. Mitraka indray aho dia toa ohatran'ny mahita karana lava be izany eo alohan'ny fiara ery. Tena matahotra aho ry reto a! Hortense a! Aza matahotra akia fa tsisy an'izany eo a! Aza alefa lavitra ny sain-dry fa lasa mamoron-javatra e! Zany tokoa akia a! Matoria aloha sao reraka ndry no mahatonga an'izany e! Tena hafahafa mihitsy ry reto izao a! Lasa tena matahotra aho! Aza matahotra moa e! Za anie eto anilanao e! Avia, avia mikina eto an-tratrako aloha. Oay! Ary toa maty koa ny fiara e! Fa ahoana ary? Tena tsy velona intsony tokoa a! Isika anefa aty ankodahoda be aty. Zahay ary fa manomboka misy zava-mitranga. Aza hitako ka tena hitombina ireny zavatra hitako teo ireny. ry reto a! Nefa ilay fiara toa mbola tsy velona ihany hatramin'izao. Tena mandreraka koa izany ka! Ny anjareo koa angamba tena fiara tsy mba voakarakara mihitsy. Andeha lalandavitra be ohatr'izao ve rangahy? Tena tsy mba matotra mihitsy. Ny loza lesy nefa hitsanga. Ny tapoka anie hono tsy maha lehilahy e! Fa tena mahafinaritra be aloha aty e! Jereo ny tendrombohitra avo sady rakotra ala izy izany an! Ny lohasaha maitso mitombandavana. Tena mbola voajanahary e! Tsy aleo ve mba mijerijery ny manodidina aloha isika mandra-pahavita ny fiara e? Ie, tena marina tokoa izany ka! Rehefa samy taraiky any ve tsy aleo mba mitsangatsangana e? Marina izany. Za re tsy mba ndehandeha any ka! Matahotra aho. Ndry aza saro-tahotra loatra. Andro efa mazava be io. Ka hafahafa mihitsy hoa ny aty ko. Eo izany ndriko. Aleo izay handeha kely any aloha any. Ndao lesy chérie a! Mandehana ary aloha nareo roa raha handehandeha any e! Aleo izahay hiandry aty ihany fa aza dia ela any a! Ok ary e! Aleo fa mba juste hijerijery sy haka sary fotsiny ange izay dia miverina e! Ok ary. Lova, fa aiza foana ihany hoa Rova sy Diary e? Efa amin'ny 12 atoandro izao. Ka ny fiara koa aza anie ity mbola tsy vita foana e! Na tonga eo ary njareo, toako mbola tsy afaka handeha tsika e! Ka sao anie misy mahazo an'zareo any e! Nilaza izy fa vetivety dia hiverina nefa hatramin'izao mbola tsy tonga ihany. Tena ohatran'ny manahy zavatra hafahafa mihitsy aho ka! Hortense a! Aza dia alefa lavitra hoa ny sainao. Mety mba variana kely any fotsiny ry zareo ireny. Na mety koa hoe mety tazany io fiara io dia izay mbola tsy mahataitra azy e! Eny indray ary e! Ary andao aloha hanina ilay mofo anaty sakaosy eo fa tena noana be aho izany. Ry zareo ireny ve tsy noana e? Humm, avelao re izy ho any e! Mety mahita voankazo masaka any ireny dia variana any. Na za koa aza tena mieritreritra ihany amin'ny Rova sy Diary ela be an'izao ah! Nefa tsy afaka mampiseho an'izany aho sao vao mainka hampatahotra an'i Hortense eo. Oay! Io fa velona ilay fiara. Tena efa ireny mihazakazaka mankeny ireny daholo ny mpandeha. Rova sy Diary anefa mbola tsy miverina foana. Lova! Vita anie ilay fiara e! Rova sy Diary nefa mbola tsy hita ihany. Antsoy telefaonina izy aloha e! Ka ty foana ty anie tsisy réseau mihitsy e! Ilay telefaonina nentiny ihany koa tena tsy misy réseau. Dia inona ny atao e? Ny olona ireo efa miditra anaty fiara ireo daholo. Aleo aloha andeha ho eny tsika dia hiresaka amin'ny sôfera aho e! Tsy maintsy tadiavina zareo. Zay ary ilay efa nampoiziko. Andao aloha hiresaka amin'ilay mpamily e! Ndao ary e! Oay, reny tamin'ireny izy ry Lova. Ary hitany marina ihany angamba ilay fiara a! Fa taiza foana nareo e! Za efa nitaitaina mihitsy teto. Tery ambony tery izay e! Tazanay tsara ange ny fiara e! Fa milay ilay mampiaraka aty anaty ala a! Aza dia miteniteny foana hoa ry Rova a! Aa! Andao amin'izay andeha fa aza ilaozana mitsalotsalo eo ka! Tonga eto Beampanga ihany lesy tsika a! Efa amin'ny efatra ora sasany hariva anefa izao. Dia ahoana, hijanona eto ve sa handeha ihany e? Tsy aleo ve mijanona eto amin'ireto tanàna kely ireto aloha dia rahampitso vao maraina be miainga e? Fa angaha tsy misy tanàna intsony eny aloha any e? Maninona raha mandeha dia any amin'ny Mahamaizina mijanona e? Mbola ambonimbony any mantsy ny masoandro ko. Izay tokoa no mety e! Any akaikin'Analindava manko misy tanàna kely ahitana trano anankiroa. Aleo miezaka ny mandeha mafimafy tsika dia any mijanona e! Sa ahoana hozy nareo? Andao ary e! Fa manomboka eto izany dia elah no mitari-dalana a! Tena efa tsy tadidiko intsony mantsy ny lalana. Ok ary e! Efa mihamaizina anie lesy ny andro ry Lova e! Aiza ihany ilay tanàna e? Eny ho'a. Toa mbola ala be foana ny amin'ny andaniny roa ny lalana e! Na za koa aza mba gaga ange e! Raha ny fitadidiako aho dia tatsy amin'ilay vato be tatsy no tokony hisy an'ilay tanàna kely. Teo anefa tsy nisy. Sao mba diso lalana ary tsika e! Raha ny fahitako an'izao toerana izao a, tsy mba hisy tanàna mihitsy. Tena aty mihitsy ny lalana ka! Fa ny tsy azoko dia hoe nankaiza daholo ilay tanàna teo akaikin'ilay vato be. Fa efa aty amin'ilay hoe Analindava izany isika? Eny akia, manomboka eo amin'ilay vato be tary aloha tary no antsoina hoe Analindava. Izany ve? Tena mampatahotra ilay toerana ry reto a! Na ny anarany koa aza. Inona no mety mahatonga an'izany analin-dava izany? Noho izy mbola rakotra ala vaventy angamba akia no anton'izany a! Fa aza matahotra hoa, za eto vonona hiaro anao foana. Za mihitsy no manalin-dava ny eto e! Na atoandro aza anefa tamin'izay taty dia somary maizimaizina foana amin'ity lalana ity. Ô ry reto a! Hitanareo ve ny zavatra hitako e? Fa misy inona ty ary a? Aza mampitaintaina ka! Jereo e! Misy zavatra mazavazava ry aloha ry. Reo ambony somary manjavozavona reo e! Eny tokoa! Fa inona ary ireo e? Sady toa mihetsiketsika izy izany a! Ary tena miha manantona mankaty izy izany a! Vonoy mihitsy aloha ny torche ny telefaonina an'ilay e! Tsy fantatra hoe inona ireto. Tena matahotra mafy aho ry reto a! Mila ho latsaka hatramin'ny pipihako mihitsy. Sao ka mba ho fatifaty foana aty tsika ka! Chérie a! Aza miteniteny foana moa e! Dia aza mandefa saina lavitra be koa ka! Tsisy niniana zany eo, tsisy hanina antsika zany eo e! Lova a! Inona no ataonao amoron'io renirano io e? Ka latsaka ato anie ry neny le rojo volamenako e! Tsy hitako izay hangalana azy. Ka rano lalina be anie io e! Sady misy voay masiaka koa. Mila haingana teo re ianao e! Dia avela ho very ato ve izany le rojo ry neny a! Oay! Neny a! Vonjeo aho! Neny! Vonjeo re! Voay ngeza be ry neny a! Loza marina fa nosintonin'ilay voay ngeza be any anaty rano ny zanako. Lova! Lova! Andriamanitra ô! Tena nety nilentika any anaty rano. Vonjeo re re olona ô! Maty ny zanako e! Lova! Lova! Fa loza inona re ity e? Aa! Andeha hidina any anaty rano aho haka azy ka! Oe! Tena mangatsiaka be izy izany! Tena mangatsiaka be ilay rano! Loza fa ty tanako koa ilay vao ngeza be teo! Andriakaiky ô! Vonjeo e! Vonjeo! Lany ny tongotro e! Lany! Vonjeo e! Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Tena nanonofy ratsy be aho. Lova nohanin'ny voay hono izy. Ah! Fa firy ary izao e? Andraso e! Amin'ny valo ora sasany alina, mba efa tonga any an-tsaha be ary ve izay ireny ankizy ireny? Tena hafahafa be ilay nofiko teo ka! Inona re no mety ho dikan'izany e? Ary toa tsy hita akory lesy ilay zavatra mazava be teo rehefa tonga ety tsika fa ahoana ary? Tena mety ireny angamba le ty zany afon-dolo zany a! Fa inona koa izany afon-dolo e? Eny hoa! Hay! Vonjeo e! Fa misy inona akia a? Tena nisy tanana mangatsiaka be ireto nisafo ny tarehiko teo a! Marina e! Sady tanana mahia kely izany. Hortense a! Aiza koa akia misy an'izany io a? Tena marina izany e! Nisy olona teo. Sao mba ravin-kazo akia misafo ny tarehin-jy e? Fa za ve adala aminareo e? Tena tanan'olona izao. Chérie a! Alamino tsara hoa ny sainao. Zao reto no andeha atao a! Aleo tena manamboatra toerana hatoriana aloha dia tena mijanona eto ka! Efa amin'ny 9 ora alina izao. Zany tokoa ka! Sady za zany tena reraka be mihitsiny. Hatory aty anaty ala aty ve? Tena tsy vitako ka! Humm. Ka tsy misy azo atao afa-tsy izay akia. Tena tsy nampoiziko toy izao mihitsy ny zava-misy aty. Tena matahotra mafy aho. Ao amboamboatra zavatra hatoriana aloha aho e! Aza matahotra intsony kia Hortense a! Tsisy maninoninona zany eo. Zay zany fa samia tafandrimandry ary e! Ok lesy Lova, tafandrimandry nareo roa kely e! Zay ary e! Fa aza dia matory maty fa sao ka sendra misy biby e! Mba mangina ry Rova ka! Ny olona efa matahotra mbola ampitahorina eo ihany. Aa, ok zay fa samia matory amizay e! Soa ihany aloha fa mba nitondra lamba firakotra e! Mba misy ho tafiana. Lova, tena matahotra aho. Marina raha mba hita tory amin'izao. Hortense a! Esory ao an-tsainao moa izany tahotra izany e! Tsisy haninona antsika izany eo, ary matokia fa raha mbola eto aho, tsy maintsy miaro anao. Izany an! Ary avia matory amin'izay moa e! Ao ary fa ezaky ny hatory aho e! Fa tandremo sao miala eto akaikiko ialahy a! Eny akia, aza manahy fa eto foana aho ary vonona hiaro anao. Oay! Ary inona koa ary izany e? Ie. Toa maheno feon-javatra mamindra tsy lavitra eto aho izany an! Lova, henonao ve izany e? Tena misy zavatra mamindra mankaty izany. Lova, matahotra be aho. Mangina aloha ndry fa aza taitaitra e! Aleo aloha fohazina Rova sy Diary. Rova! Rova! Henonareo ve izany e? Henoko lesy izany e! Fa inona izany e? Ohatran'ny hoe olona mandeha izany e! Za ve mety hoe biby? Samia aloha mamitsaka tsara e! Dia aza miteny mafy eo. Tena hafahafa ity toerana misy antsika ity ka! Tena lasa matahotra ihany koa aho. Ary nijanona anie ilay izy e! Sa ve mety heno tsika miresaka? Ah! Vonjeo! Vonjeo fa misy misintona ahy reto! Rova! Vonjeo fa lasa ny ahy! Diary ah! Fa lasa aiza ianao teo e? Arahako any rangaha. Vonjeo ahy reto ah! Misy olona mampatahotra be mibatana ahy! Vonjeo e! Lova, mandehana vonjeo Diary e! I Rova efa iny lasa nanaraka azy iny. Ka, kay! Ka lasa malemy anie ny tongotro ry Hortense e! Kay! Tena tsy afaka mitsangana aho. Oay! Ary za koa aza toa tsy afa-mitsangana. Fa inona no dikan'izao lova an? Ah! Tena nidiran-doza tsika. Izao tsika vao faty aty anaty ala aty. Lova. Ary aiza ary no tanjarin'ilay olona hafahafa be eny amin'ny diary e? Tena mahery mandeha koa izy moa ny andro koa maizina ka tsy arako intsony. Dia inona re no ataoko e? Oay! Ary feon'inona indray koa izany e? Tena mampivarahontsana izy izany ka! Inona ny issue e? Biby sa olona? Sa mety hoe biby olona? Hay! Tena misy mamela ny tamaina aho marina. Vonjeo e! Kendainy aho marina. Ay! Ay! Ary aiza ary izany toerana misy ahy izany e? Dia iza koa ny olona hafahafa nitondra ahy teto iny? Tena malemilemy be daholo izany tenako izany an! Ary efa maraina angamba ny andro fa toa efa mazavazava any ambony any. Tena lavaka be izany ity misy ahy ity. Dia mba aiza ary izy telo e? Sa mety nitady ahy any ho any? An? Ary izay indray ilay olona hafahafa be fa tany. Andriamanitro ô! Aza hitako ka ho vonoiny eto aho. Io fa tazako mijoro eo amin'ny vava lavaka. Loza marina. Toa olona lava nify be. Ny masony mena be sahala amin'ireny vainafo ireny. Fa inona re ity hitako ity e? Aa, aleo akipiko ny masoko ka. Oay, ary lasa aiza izy teo? Tena efa saika tapaka ny lalan-drako marina. Vonjeo e! Vonjeo e! Marary aho e! Ary maheno feon'olona mitoloko tsy lavitra eto anie za zany e! Lova! Dia mety olona iza? Aiza ialahy e? Aleo hitsangana moramora dia ho jereko e! Marary ahy e! Aiza ary izy izany? Soa ihany fa lasa ilay biby olona teo ka! Marary ahy e! Vonjeo e! Io io fa tazako ilay olona. Ary feo tsy vahiny amiko e izany an! An! Ary to, to Rova? Fa maninona lesy elah? Rova! Diary? Rova! Ary aiza ry zaza any? Oay, hay mbola tao amin'ilay natoriana alina ihany e! Ary tena natory be izany izay e! Ny masoandro aza efa io tazana avy ato anaty ala io. Ary aiza koa i Rova sy Diary tetsy amin'ny hazo iray tetsy? An! Hay tokoa moa nisy zavatra hafahafa niseho teto alina! Dia aiza ary ry zareo izao e? Aleo aloha fohaziko mihitsy Lova ka! Lova! Lova! Mifohaza amin'izay e! Efa maraina be anie izao e! Hay! Hay tokoa ve ka efa maraina e! Tena natory be teto koa izany tsika. Lova, dia inona no atao e? Aiza no ahitana an'i Diary sy Rova? Tena tsy haiko akia Hortense a! Tsika le nalemy tsy afa-nitsangana alina iny izany dia raiki-tory teto. Tena hafahafa ity toerana ity Lova a! Andao tsika hiala eto ka! Dia ho avela any ve izy roa e? Tsy mety izany chérie a! Andao hitady azy aloha tsika. Ary inona koa io amin'ny tapikandrinao io e? Fa inona izany e? Za ve hahita ny eo amin'ny tapikandriko e? Ao hoe jereko tsara a! Tena misy sary bibilava mihorongorona io. Ohatran'ny hoe tampon izany nanaovana an'ilay izy. Tampon maintimainty e! Ah! Dia iza nanao an'izany? Matahotra aho Lova a! Mety ilay olona hafahafa nisintona ny diary no nanao an'izany. Mba fafao teo moa izany e! Ao marina hoe aloha? Humm! Tsy mety miala e! Mila rano angamba io vao afaka. Ah! Lova! Misy sary natao fitomboka mainty koa anie ny andrinao e! An? Sary inona izany e? Sary karandohan'olona. Fa inona daholo no dikan'izao e? Aa ka! Andao hiala teto haingana tsika. Tena feno mistery ity alan'Analindava ity. Andao hitady rano hanasana tarehy aloha sady mitady an'i Diary sy Rova e! Andao ary e! Ary hay ve tsika tsy amoron-dalana intsony e? Fa aiza ilay lalana alina iny? Toa tsy mba ahitana masamasaka kely akory. Tena tsy haiko intsony akia. Andao dia efa handeha fotsiny any e! Tena henjana ity ka! Ary maninona raha antsoina ny Rova sy Diary? Sao mba any ambadimbadika any ihany izy? Andraso marina aloha e! Rova a! Rova a! Maheno ahy ve nareo e? Diary a! Diary! Tena hafahafa mihitsy iny nofiko alina iny ka. Tsy mba mpanao toy ireny aho. Dia ho sanatria ve ka misy mahazo an'i Lova any e? Tena tsy milamina mihitsy izany saiko izany e! Efa tonga any Antsahabe ary ve izay izy efatra mianadahy ireny? Ah! Tena aleo hitady vahaolana any am-piasana aho dia andeha ho any koa ka! Sao ka misy dikany ireny nofiko alina ireny? Ary aleo haka fahazoan-dalana tsy hiasa herinandro mihitsy e! Rahampitso aho na androany hariva dia hiainga ho any. Dia inona akia diary ny atao amintsika tsy mety mahita lalana mivoaka ato amin'ity ala be ity e? Tena tsy hitako intsony letsy izay atao an! Lova sy Hortense koa anie tsy hita hoe aiza na aiza e! Dia mety ho aiza tokoa ary ry zareo e? Ary maninona moa raha miantsoantso e? Ka raha henon'ilay olona hafahafa iny ny antsontsika dia ahoana e? Dia ahoana re e? Nefa za akia mino fa zavatra tsy sahy mivoaka amin'ny anjatanjo iny e! Tsy azoko. Fa mety ho inona tokoa iny e? Toa olona nefa biby ihany koa. Tsy dia fantako akia fa mety hoe olona ihany fa mety hoe itoeran'ny fanahy ratsy. Nefa tsy haiko a! Mety ho karazana biby olona ihany koa. Aa! Tena tsy te hijanona ela ato aho Rova a! Antsoy ary Lova sy Hortense sao mba ao ambanimbadika ao ihany e! Maizina indray ity ny andro. Izay nefa mbola tsy mety tafavoaka tato anaty ala tato ihany hatramin'izao. Rova sy Diary koa mbola tsy hay hoe aiza na aiza. Fa ireto sary mipetaka amin'ny andrina ireto koa no tena mahagaga a! Sasana ilay izy dia afaka. Elaela aorianan'iny indray dia miverina eo ihany. Fa inona re ny dikan'izao e? Lova, dia inona no ataontsika? Efa manomboka miha-maizina indray anie izany andro izany e! Ka tsy maintsy mitady toerana azo hatoriana indray aloha e! Tsy misy azo atao afa-tsy izay. Tena nanenina za ry Lova nandeha nankaty ka! Za hoa aty tsy hainao faty no mivelona aty anaty ala be aty. Hortense a! Ok'izay akia a! Alamino tsara fotsiny aloha ny saina e! Ary minoa fa tsy maintsy tafavoaka tato ihany tsika. Toa tsy manantena an'izany intsony aho Lova ka! Aa, courage moa e! Aleo isika hijanona eto amin'izay aloha hatory. Aleo tokoa mijanona eto fa mila tsy haharay tena amin'ny havizanana intsony aho ka! Aleo angamba eto indray tsika mijanona ry Diary a! Aleo eto ny fisaka efa manomboka miha maizina indray manko ny andro. Tena matahotra aho roa a! Jerena ka tamy eo indray ilay biby olona iny. Aleo tsika tsy matory fa miandry izay miseho eo e! Na njy matory dia za miambina njy. Aa ka! Aleo samy miaritra ka! Tsy mba hahita tory amin'izao aloha izaho e! Rova, izany efa manako any alavitra any indray ilay biby olona. Aza mikoropaka aloha e! Mifitsaha tsara eto anelakela-bato eto. Izay indray ilay feo marina. Sady tena tsy lavitra anay eto izy izany an! Hortense anefa ity tena matory be. Reraka loatra koa izy e! Hum, aleo aloha izy hatory eo mihitsy ka. Aleo izany miomana tsara amin'izay zavatra mety hiseho eo. Lova, fa inona izany? An? Matahotra aho. Sst! Mangina aloha fa efa izany ao ambadika ao izany ilay izy e! Lova, mila haka reniny izy izany. Bandaine longo. Tapeno ny sofinao e! Kay! Io io fa tazako le olona. Ary tena mena be anie ny mason'izy izany e! Fa inona re ity e? Ohatran'ny hoe mibanjina tsara anay izy. Mahatsiravina ity masony marina. Ah! Ary maninona koa ary izany masoko izany e? Toa mamirimpiratra be daholo izay jereko. Ah! Ary nisy zavatra natsipiny anie aty izany e! Zavatra mandomando mangatsiaka be. Fa inona izany e? Lova, fa inona izany mamatotra antsika izany? Tena biby lava Lova! Ah! Vonjeo! Vonjeo e! Ay! Kay, tena manjarembona ny masoko amin'ilay mamirapiratra. Fanina ah! Rova, ary toa nangina ilay feo teo e! Mety lasa nankany amin'ilay toerana nisy antsika iny ngambany an! Dia inona no atao fa hijanona eto ihany ve sa ahoana? Aleo tsy mihetsika eto intsony ka! Aleo mianjianjy maraina. Ka izany ve tsy mbola ela be e? Izao ve tsy vao amin'ny folo alina any ho any? Ka raha handeha ary dia ho aiza e? Tsy aleo dia efa eto? Oay! Ary inona koa izany? Rova, nisy nanipy lamba misy fofona hafahafa be io. Avy any ambony any izy izany a! Tena efa eo ambony vato eo ilay biby olona ry Diary a! Tena efa hitany izany tsika a! Andao Rova hanositra ka! Ho azony eto indray tsika! Andao! Ndao ary e! Loza marina fa tena ohatran'ny manidina ilay biby! Fa inona marina ary ity e? Biby sa olona? Oay! Tena nanipy taty izy dia voafatotra eto izay! Diary a! Tena voagejan'ilay tady natsipy hono tsika, sady avy dia migeja mafy be. Tena tsy ho afaka eto intsony izany tsika. Miandry izay hataon'io eto izany sisa no azo ataontsika. Tonga eto Beampanga aty. Alavitra ihany aloha iny lalana iny e. Efa amin'ny enina sasany maraina izao. Tena hafahafa mihitsy ity fiainako ity ka. Mbola nanonofy an'i Rova sy Lova nenjehin'ny biby masiaka indray aho tamin'izaho natory tao anaty fiara. Ny tena mahagaga ahy koa dia ohatry ny hoe toa ny vadiko efa maty no mampirisika an'ilay biby hihinana azy mirahalahy. Dia mety ho inona re ny dikan'izany nofiko izany e? Mino aloha aho fa misy zavatra mahazo an'ireny zaza ireny mihitsy any e! Tsy mba mpanonofy hafahafa toy izany mihitsy aho mantsy. Aleo andeha haingana e! Ary aiza ary za zany? Toa anaty trano. Ary mifatotra daholo izany tongotro sy tanako izany an! Kay! Tena migeja mafy be. Efa maraina izany ny andro, misy mazavazava mantsy io. Oay! Ary tsy Rova sy Diary koa ve iretsy? Retsy midaboka retsy. Babo ato daholo izany izay e! I Lova ity akaikiko ity. Aleo aloha fohaziko daholo ireto ka. Lova a! Rova! Diary! An! Fa, fa iza izany e? Za ihany akia a! Babo ato daholo tsika efatra. Fohaza aloha i Rova fa za hamoha an'i Lova. Diary a! Fa aiza tsika izany e? Oay! Hay ve ka babo ato daholo tsika e? Ary samy mifatotra daholo ihany koa. Fa ahoana e? Tena very tsika ry reto a! Zao ry reto a! Mila miady tsika fa tsy hijanona amin'izao intsony. Atao izay hatafivoahana ato amin'izao andro mazava izao. Tena marina mihitsy izany. Tena henjana be ry ny herin'ilay biby olona raha vao maizina ny andro. Ka tsika aza anie ity mifatotra ato daholo e! Dia ahoana ny fomba ahafahantsika tato? Samia aloha manao izay hivahan'ny fatorana e! Fa soa ihany aloha tafahoana ato daholo tsika a! Oay! Henoy anie fa misy olona tamy izany e! Tena ilay olona hafahafa iny izany. Aoka izay aloha ry Lova a! Izany endrik'ity olona ity marina! Hay ka olona tokoa ity e! Hita tsara ny endriny amin'izao. Olona lava volombava be io. Olona ihany izany ity fa mierongerona toy ny biby fotsiny e! Ary feno rà anie izany vavany izany e! Tena avy nihinana biby velona tany angamba io. Tena tsy mampino marina ity. Olona mihinana zavatra velona izany ity. Ary mandinika be aloha anie izy izany e. Ataony tsara jery mihitsy. Fa olona inona ary ity e? Mibanjina maharitra ilay olona hafahafa dia lasa eny amin'ny rova indray. Hum. Iny kosa fa lasa mipetraka ery ka. Dia inona ary no tian'io atao e? Za ve mety ho haniny koa zahay? Aza hitako izany marina. O ry reto a! Tena miheringerina be indray anie ilay olona hafahafa e! Dia inona no atao? Sady tany manatona aty amintsika anie izy izany e! Tena manatona ilay biby olona ity marina. Sady mitondra famaky ngeza be izy izany. Vonjeo aho ry zareo a! Vonjeo e! Maty aho! Loza marina fa tena notarisiny ery Diary. Diary ah! Mifona aminao re zay e! Mba avelao re izy e! Mifona re tompoko ô! Andriamanitra o! Fa ho ataon'ity bibiolona ity inona ary Diary izany e? Mivahany ny tanany marina. Andriamanitra o! Ampio izahay e! Mifona aminao re aho e! Avelao re aho! Mifona re tompoko! Mifona e! Mba miangavy re! Aza fonoina re izy e! Ah! Maty aho! Vonjeo e! Kay! Tsia! Diary! Tsia e! Fa inona re ity e? Diary a! Maty e! Tena tapahan'ilay olon-tsy ity marina ny tanan'i Diary. Sady tena tsoa mihitsy ilay raha avy amin'ilay tanana tapaka. Mba tsy azoko mihitsy izany saiko izany ka. Toa mahita azy mirahalahy maratra be ato an-tsaiko foana. Ary toa mahita an'i Diary sy Hortense ihany koa mitomany be. Fa inona marina ny dikan'izao e? Sa ve lasa adala aho? Oay! Ary aiza ho aiza moa izaho izao e? Toa tsisy tsaroako mihitsy izany lalana diaviko izany. Ary tsy anaty lalana intsony anie izaho izany e! Ohatry ny hoe aty anaty ala be. Fa ahoana ary no nahatongavako teto e? Tena mahagaga izao ka! Mety aty anatin'ny alan'Analinava izany aho ity e! Nefa nahoana aho tonga aty anaty ala mikitroka be toy izao? Tena tsy mazava izao a! Diso lalana izany aho. Dry! Ary misy zavatra anie re izany e! Ie! Andraso e! Oay! Tena cartable ireto! An! Ary tsy ireo sakaosy nentin'izy efatra mianadahy ve ireto e? Tena izy ireto ka! Fa inona daholo ary izao e? Dia aiza izao ireny ankizy ireny? Dia ho sanatria ve ka hitombina daholo ireny nofiko ireny e? Tsia a! Arovy ny zanakao Andriamanitra o! Aleo mihitsy hiantso mafy aho e! Sao mba nambadimbadika any ihany ry zareo? Lova! Rova sy Diary a! Hortense a! Lova! Lova! Ol ty Rova a! Tsy naheno olona ohatran'ny niantso ny anarantsika ve lahy teo e? Tsy henoko intsony lesy izany a! Diary a! Mbola velona ve lesy Diary io a? Very aho lesy a! Samia aloha mitony e! Minoa Rova fa tsy maty izany izy a! Iny fa lasa nivoaka ilay biby olona. Naheno an'ilay feo niantsoantso teo angamba. Samia miezaka mamaha ny fatorana aloha e! Eny tokoa. Tsy manan-kery amin'izany intsony lesy aho. Malahelo ny malalako aho. Mahereza Rova a! Tsy maintsy tafavoaka tsika efatra. Tena tsy nampoiziko marina. Hay ve ka matanjatsaina be toy izany ihany ity Hortense ity e! Aleo rangahy ataoko izay hivahan'ity tady mamatotra ny tanako ity aho. Iny kosa fa mba efa mihamalalaka ka. Aleo vahana ihany. Zay kosa ka. Zay fa mivaha ihany ity. Lova, nivaha ve ny anao? Eny akia. Ary ao vahana malaky aloha ny fatoranareo e. Maika hamonjy an'i Diary tsika. Ao lesy ny ahy vahana mialoha. Te hahita izay manjo an'i Diary io mantsy aho. Ao malaky ary e. Aleo tapahana amin'ity famaky ilay bibiolona ity ny tady. Fa aiza ary ireny ankizy ireny e? Tena tsy misy mpamaly mihitsy ny antsoko. Rova! Rova! Oay! Ary inona izany? Toa, toa misy feom-biby be miheringerina. Tena izany ato ambadika ato izany a! Ary aleo aloha mailo tsara ka! Aleo hivonona tsara ny basy ary hiafina ato. Iny tokoa eny. Andriamanitra o! Fa inona ity? Biby sa olona? Tena hafahafa. Toa olona nefa miheringerina saran'ny biby. Ary tena manolo izany an! Mety fantany izany fa misy olona eto akaiky eto. Ah! Tena hitany aho marina. Ary aleo avy hatrany dia tifiriko ny tongony e! Sady tena manitsy aty amiko izany. Isa, roa, telo! Oay! Tena sahala amin'ny saka ilay izy. Tena tsy voa marina. Ary tena tsy hitako teo sady ny nalehany a! Teo sanatria ve ka vonoiny iny ihany ireny zanako ireny? Tafavoaka tao ihany tsika. Dia ho aiza izany izao? Inona no atao ry reto a? Tena tsy hitako izay atao e. Diary koa ity mbola tsy mahatsiaro tena. Ilay biby olona iny koa nefa tsy maintsy hanenjika antsika ihany. Kely ny fanantenako ny amin'ny hahatafavoahantsika ato anatin'ity ala ity e. Ary raha sanatria maty Diary dia tsy maintsy hanaraka azy koa aho. Rova a! Courage lesy a! Tsy maintsy tafavoaka tato isika. Minoa an'Andriamanitra lesy a! Tsy ho faty izany koa Diary. Samia mivavaka mafy e! Tsy maintsy ataontsika izay handresena an'iny biby olona iny. Izany tokoa Rova a! Manàna herin-tsaina dia matokia an'Andriamanitra e! Dia inona re no ataoko e? Aiza ho aiza ireny zanako ireny amin'izao? Dia ho sanatria ve kay fa matin'iny olona hafahafa be iny e? Rova a! Diary a! Hortense a! Ô ry zareo a! Henonareo ve izany e? Misy vehivavy miantso ny anarantsika anie izany e! Eny tokoa. Tena feon'i Neny lesy izany a! Fa ahoana koa izany nahatongavan'i Neny aty e? Valio aloha izy e! Tsy dia lavitra anie izany e! Dia izany ry Neny no zavatra nahazo anay ah. Notapahan'ilay biboliny koa ny tanan'i Diary. Tena loza izany. Ary inona daholo koa izany tony amin'ny andrinareo tony e? Sady toa misy daholo ny andrinareo efatra. Tsy fantatray ry Neny a! Mety zavatra napetak'ilay biby olona angambany. Ny an'i Lova sy Rova sary karandoha moa ny azy Diary indray sary bibilava mihorongorona. Andriamanitra o! Tsy sarisary toy izao ve ilay nasian'ilay olona namany toy ny vadiko atao taminay mivady e? Fa inona ary ny dikan'izao e? Tena misy asan-devoly ao ambadik'izao ka! Ary toa variana be hoa neny izany e! Fa misy inona e? Aa ka! Ao aloha tsaboina mihitsy ravin-kazo itsy ty ary dia avy eo tsika avy dia miala eto. Andao haingana ary e! Sady tena manana hery hafahafa mihitsy ilay olona hafahafa iny raha vao maizina ny andro. Oay! Tena izany indray ilay izy ry zareo a! Inona no atao e? Aza misy mikirapaka fa samia tony tsara fotsiny a! Aleo fa andrasantsika eto. Fa vao mipoitra eo kosa iny avy hatrany dia tifiriko an! Tena iny ilay izy ry Neny a! Sady tena romotra be ange izy izany e! Ssss mangina aloha fa aleo fa asiako amin'izay ity. Eny kosa fa voa an! Io ry Neny mifanenjera. Ary ataovy aty ity basy ity hanampiaraka ny ainy. Tena maty ilay biby olona. Andao hoe jerena ny endriny. Andao tokoa e! Ary tena feno tatouage izy izany an! Sady sary mampatahotra be daholo ilay izy. Andriamanitro o! Ny masoko ve mandroa sa andraso e! Loza marina! Te-, tena izy ve? Fa misy inona ry Neny a? Nga fantatrao io? Eny hoa. Sady toa mivoara-mena vetivety teo Neny e. Fa loza iny ity rankizy a! Dia izao ve no niafarany? Hay ka tsy maty! Neny a! Fa iza no tsy maty e? Dia inona koa no mampitomany anao eo? Tsy zara aza ve maty io olon-doza io? Lova sy rova Io anie Io anie Io nenina ry neny a! Tohizo e! Io nenina. Io ndray nareo mirahalahy. Andry gaga a! Tena mba hazavao aminay ry Neny e! Tena tsy misy azonay mihitsy ange izao e! Eny e, fotoana tokoa angaha misaora ankizy a! Aleo fa ho tantaraiko anareo. 22 taona lasa izay, bevoka nareo mirahalahy tamin'izay. Tena nahantra loatra izay sy Tony vadiko. Ary tena fadiranovana mihitsy e! Nisy lehilahy izay nanankarena be. Nilaza izy fa afaka hanan-karena be toa azy ihany koa izay raha ohatra ka manaiky ny zavatra izay ampanaoviny. Izany ve? Dia inona ny zavatra nataony ry Neny? Tena asan-devoly anaka! Mamono olona hono! Manompo fanahy ratsy sy ny sisa e! Manao fati-drà amin'i Satana ihany koa. Dia nanao an'izany ve Neny? Tena tsy nampoiziko. Tsia anaka, tsy nanaiky hatramin'ny farany aho. I Tony rainareo no nanaiky ary tena lasa miaramilan'ny devoly izy. Jereo ireo tatouage aminy ireo, sary bibilava mihorongorona sady karandoha, sary dragona sy ny sisa e! Misy dikany daholo ireo. Nahita an'izany aho rankizy ka vao mainka nivavaka tamin'Andriamanitra. Tsy nitovy hevitra intsony izay nivady nanomboka teo ary farany dia nandao ahy izy. Izaho sy Andriamanitra no niatrika ny fiainantsika telomianaka. Taty aoriana, teraka enim-bolana nareo dia henoko fa maty hono izy. Izaho moa mbola tena sahirana tamin'izany ka tsy dia nanadihady loatra. Hay izy tsy maty fa lasa nonina taty anaty ala taty ary lasa nivadika toy ny biby. Tena tsy nampoiziko ry Neny a! Io ve ny raiko? Dia tsika ihany ve no nandatsaka aina azy? Dada! Indrisy ry Dada! Dia vokatr'ilay fanekena nataony tamin'ilay fanahy ratsy izany no nahatonga azy nivadika biby toy izao? Eny anaka. Mino aho fa ny fifanekena nataony tamin'ny devoly no nahatonga azy toy izao. Mety hoe voady tsy vitany? Poizina mahery vaika ny fitiavan-karena tafahoatra rankizy a! Hany ka lasa biby no niafarana. Indrisy ry dada malala, efa tsy nanantena ny hahita izany ray izany intsony izahay. Vao hitanay anefa ianao dia maty ary efa tsy olombelona intsony. Dada, dia ianao ve no nampihorohoro anay teto Analindava e? Tena tsy nampoiziko e! Fa naninona no toy izany ny raiko e? Dia biby olona ve ny raiko e? Tena tsy tantiko ny mieritreritra an'izany e! Aok'izay Lova a! Aza manao toy izao moa e! Ary andao hiantso manam-pahefana dia herintsika mody izy rankizy a! Tsy mankany an-tsaha be indray izany aloha fa aleo miverina any an-drenivohitra ka! Dia ary koa mbola mila tsaboina rahateo. Izay tokoa no mety e! Tena toy ny nofy izao zava-nisy izao a! Toy ny nofy ny horohoro niainana teto Analindava. Natolotry ny XL Radio sy ny ONG Mada Juris Clinique ho anao teo. Horohoro tao Analindava. Miora, Zo, Aina, Safidy, Sylvia no namelona ny tantara. Tantara nosoratan'i Zo Elysée. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Avotry ny aina nomena.